Tonga dia ohatry ny mahazo antoka avy hatrany hoe olona mihaino anao izy. Ary tadidiko tamin'ny herintaona izay teto an, nisy fotoana hoe tara be vao tonga ny miaramila hanao an'ilay décoration. Fa niangaviana izy tamin'izay fotoana izay mandoa BPM. Mety ve raha mba miandry kely fa mbola tara ny miaramila? Dia niandry teo mihitsy izay aho, niresaka namono resaka teo mandra-pahatonga an'ilay miaramila. Dia ohatran'izay koa izany na taty amin'ny kabary mbola tsy tonga ihany ilay miaramila fa dia niandry mandra-paharivan'ny andro izy. Ary tena hita mihitsy izy tamin'izay hoe tsy naka ny toeran'ny maha VPM azy intsony fa naka ny toeran'ny hoe tena olona tsotra, namana akaiky, azo iangaviana, azo resahana. Izay no nahafinaritra ary tsy adino mihitsy izay fiaraha-miasa izay. Dia izy koa izany tsy miandry ela rehefa resahana e. Rehefa tonga dia ohatran'ny hoe tsapany le le zavatra angatahanao aminy, tsapany le problemanao an. Ary izay koa angamba no mahatsara an'ilay hoe izy efa maire tany amin'ny commune ambanivohitra. Mahita ny zavatra niainan'ilay vahoaka. Tao amin'ny miara-manompo aho an, nisy nenina be miara-manompo aho indray andro izay, sendra invité tao izy, dia tamin'izay nahalalako hoe efa ben'ny tanàna izy iny an, 3 taona ny mandat nitondrany an, nefa tsy nandray karama mihitsy, satria tsapany hoe sahirana ny commune, aiza no hisy hanao an'izany, tena zava-dehibe izany, ary. Mahafinaritra zany izy e, zay raha ohatra hoe fidirina le mikasika anazy zany, izy koa olona miasa, hitako koa tao amin'ny internet tao nisy sary zay, mandeha anaty fotaka izy miaraka amin'le lobaka kely sy jean kely zay, de tena hoy za hoe tena tout terrain zany VPM, tout terrain sady any anaty birao izy, any amin'ny fivorian'ny minisitra izy nefa koa aty an-tanimbary, aty an-tsaha, any anaty fotaka, zay no mahafinaritra aminy.